efa miresaka indostria tsika avy atrantsika dia resaka amin'ny filohan'ny sim andriamatoa Fred Radjonera izy no resadresantsika aloha tsika hoe hiditra ao anatin'ny sim aloha avy eo tsika hiditra ao anatin'ny chocolat amin'izay tontolon'ny chocolat satria ny sim dia anisan'ny fivondronana mpandraraha anisan'ny azo azaina hoe efa manana ny traikefa sy manana ny hay raha tanteraka satria dia empolo taona ny sim ny jorony ankehitriny ary raha fiainana zanak'olombelona zany dia miditra ao anatin'ilay antsoina hoe fisondrodronoana efa manana zavikely zany ary efa miaina fotsiny ny voangony nandritra n'izay empolo taona izay raha azo lazainao izay ilay izy ona andriamatoa filoha inona tsara moa ny sim ho an'ireo ankizy izay vao tonga ankehitriny ohatrany hoe riviky sotrandro indrindra irina mahafinaritra mihitsy ny fanontanianao voalohany indrindra aloha faly amin'ny fihinanareo fa enina anazy hoe fito ny zafikelyko isa masina herinandro masina ivelona kely amin'ny syndicat des industries de Madagascar izy io dia niorina tamin'ny 20 sy 20 zany hoe efa elaela ihany izy io ary raha jerevina ny dady zany dia mifanandrivy tsara tamin'ny ny première république tamin'ny 14 octobre 58 inona moa izy io olona vitsivitsy ihany satria le orinasa teto vitsivitsy ny anisan'izany za tsy hanao publicité fa za tsy hiteny hoe sofy ny fiarantsika sy ny zavatra rehetra fa anisany hoe orinasa izay teto amintsika le izy dia eo amin'ny 20 zay tompoko ny mpikambanao vitsy fa zao kosa ny anjaranay satria anao taony resaka ny hoe ny kitapom-bola dia eo amin'ny 5 isanjatony ny fandraisany anjara ny mpikambana amin'ny sim zany ao amin'ny kitapo-bola ampanjakana raha jerevina ny taremarika dia eo amin'ny 916 milliards d'ariary no arosaky ny mpikambana amin'ny sim ao amin'ny kitapo mpanjakana isa taona tompoko ary mampiasa olona eo amin'ny enetsy zay ary hitanao amin'izany fa misy marina fa misy lanjany zay kanefa kosa tianay hoe mba hivoatra bebe koa zany sim zany ianao moa teny teo hoe efa 20 taoninareo marina fa mety andeha retraite atoato tsy ianao ka ny sim nanteneko tsy ianao ny sim kosa tsy andeha retraite misy fa hiady foana mandrakariva momba ny industrie zany enimpolo taona zany tsy azo atao fotsiny hoe andalo ohatran'izao fa nanapa-kevitra zay fa bankalaza manetriketrika izany zany hoe fotoana lehibe zany ny voalohany ny tianay atao dia ny milancer ny hoe le label vita malagasy izy io tompoko dia niara-niasa tamin'ny zareo Procom projet ny Union européenne izy io ary maprisika indrindrandrindra hoe ny olona rehetra eto Madagasikara mba hividy ny vokatra malagasy amin'ny anaran'inona moa amin'ny anara-misary mihetsika amin'ny anarany manao vakalala amin'ny reny grande surface reny na any an-dalabe amin'izay zavatra zay ary zavatra faharoa izay ho ataonay atoato amin'ny volana jiona ary manentana n'olona rehetra hoe hijery an'io salon de l'industrie io satria isa roa taona izy io mipotra anomboka amin'ny 2 jiona ka hatramin'ny 4 jiona am'ty taona ity ary ho anisany ao anatiny misy ny fankalazana ny fetintsika ny fahalovatena ary ohatran'lazainao irina zany fankalazana zany tsy maintsy mba misy fety misy maintsy magnifika raha sainy anareo amin'ny zoma amin'ny zoma fa 2 jiona zay anao fetsiketsena ao amin'ny hôtel lehibe eto amin'ny renivohitra ahitana ny vokatra malagasy fotsiny ahita ao zany ny vokatra malagasy sy indrindrandrindra sakafo malagasy tika efa miteny ianao vita malagasy vokatra malagasy matetika somary misy eritreritra somary masisosiso kely ny lazako azy
satria rehefa hoe vita malagasy dia ohatrany hoe ratsy fa tsara izy amin'ny échantillon fa tsara ratsy izy aveo rehefa tena raikitra amin'izay raha ny tena ohatrohatr'izay amin'ny échantillon izy vita malagasy fa rehefa alefa amin'izay le commande lasa vita gasy le izy rina tsy haikaiky koa zay zavatra tenenao zay safady ary tena tsy haikaiky mihitsy zay zavatra efa niova nge tompoko ny toetrandro hoe akehitriny efa lasa ririnina efa lasa ririnina zao akehitriny tsika dia nga manjay rehefanao raha ny hoe ny orinasa tsasasazony efa miezaka tsy hoe miezaka fa mahavita azy mihitsy satria za tsy teny hoe ny orinasa mpanao biscuit zay dia efa mandefa any Singapour ngamby izay na any Chine any enao moa niteny azy fa za tsy niteny azy fa anisany hoe orinasa tena lehibe mihitsy ary mandefa manondrana zavatra be ho anay manokana ngamba aleoko era zay mampianina no iteny eo amin'ny lafiny hoe ny zavatra eo amin'ny lafiny chocolaterie Robert satria izy any solo tena ny chocolaterie Robert eto ankehitriny ary izy ny afaka miteny tsara mihitsy hoe ny ezaka be atontsika ny orinasa rehetra indrindrandrindra ny agroalimentaire mba tsy mela ampita amin'ny hoe vokatra any ivelany label vita malagasy ahoana nafatarany mpanjifa eny amin'ny mpivarotra fa ity dia label vita malagasy le izy efa nieritreretinay efa misy critère aloha zany aloha ny ahazona an'le label vita malagasy iny zany tsy hoe antsiprina amin'ny zavatra io fa misy olona commissionna mihitsy mijery an'io zavatra io tsy misy ny risoriso tsy misy ny kolokolo zany zavatra ioenjana mihitsy amin'ny zavatra io ary le ina moa le sigle zany ngamba angatahako nga ny régie mba ampiony kely le hoe malagasy ny antsika ao anatin'izay fiteny zay ao ny malagasy ny antsika hoe zay tsika zany malagasy ary mahavita azy zany hoe rehefa misy an'io zany lay vokatra dia fantatra fa io ny antsika eny tompoko io ny antsika dikan'izay zany tsy miala amin'io ny antsika fa io foana ny antsika naiza amin'ny ale mitsotra tompoko voamaly izay raha tsy diso nisy fionana nataon'ireo mpahay ara-toekarena ao amin'ny vondrona ao amin'ny cercle de réflexion ny des économistes de Madagascar na ny crème nandray anjara atao ianao ary ny resaka nataonao tao tamin'izay dia ireo hoe ireo sakana amin'ny fampandrosoana ny industrie eto Madagascar azonao mba sisina teny kely ve zay ho anay zay tsy afaka nanatrika tany satria zay nanao fandaharana teto so tompoko ataoko fitiniko vetivety mihitsy izy misy temoka efatra tiako hoe lazaina teo ny voalohany aloha eo amin'ny lafiny hoe ny fitenitsika azy hoe infrastructure nangataka mihitsy zay hoe mba eritreretiny fanjakana mba idévelopper zany le infrastructure satria eto amintsika tsy de tsara loatra izy io indrindrandrindra ny lalana ahoana moa na ahafahanao hoe ietsiketsika amin'ity firenenety raha tsy misy ny lalana misy vokatra ohatra tsy afaka mivoaka mihitsy amin'ny toerana ray donc ho anay dia nyassiste mihitsy hoe ny lalana tsy maintsy ho atao ary indrindra koa ny seranana hoe port reny tsy maintsy ho karakaraina ny zavatra faharoa dia misy le hoe volonté étatique zany hoe ny fanjakana tsy maintsy manaiky aresy lahatra fa ny industrie momba an'izay zavatra dia anosika mihitsy izany famokarana ary indrindrandrindra ivoatra eo amin'ny lafiny économique ny zavatra fahatelo efa misy resa be mihitsy le izy ary izay dia miaraka amin'ny zareo mpanjara hafa momba n'le tsy misy ny fandripahalemana fantatrao tsara fa akehitriny misy maro de maro reo nalenan-keriny ary mampale tokoa zay zavatra ary miantso ny fanjakana zay hoe mba manao ny fandripahalemana tanteraka eto amin'ny ty firenenty eto amin'ny tanindrazana ary ny zavatra farefatra dia nyresanay eo amin'le hoe concurrence déloyale io concurrence déloyale fiteniko ndre mandeha fotsiny sady mandeha mihitsy ny savony misy ny eo mikambana aminay dia zavatra lehibe edivanay mihitsy io zavatra io ny ohatrany hoe ianao nakany hoe ny resaka ny savony ny savony tokony misy hoe le norme tokony ajaina
nefa le entana indraindray zay tonga eto amintsika tsy manajana tsy manaja an'le norme zay nataontsika amin'ny ministère du commerce ka zay mipeny hoe aleo ny fanjakana satria zay ny rôle ny zalahy hoe mandrindra ary mijery ny contrôle ny zavatra mity eto amintsika ary am'izay fotoana zay dia andeha tsara ny orinasa indrindrandrindra ny industrie fa io mantsy azafady lanta miko fitenenao fa io mantsy ny tena somary manahirana kely satria rehefa mandeha satry ny olona hividy ny vita malagasy fa rehefa milahatra eo le izy rehetrarehetra mahagaga fa le vita malagasy ndray misy lafo noho lay vita avy any velany efa zavatra fatany satria zay eo amin'ny fanjakana matetika mivory zay indrindrandrindra eo amin'ny lafiny hoe le resaka hoe dialogue public privé zay zavatra efa fantatry ny fanjakana zay zavatra efa nakafaipetra zay ary indrindrandrindra efa niresaka tamin'ny faditseranana zay moa satranjany ny faditseranana ary ny faditseranana dia hijery indrindrandrindra manokana io zavatra io satria le olona zay mampidina ny entana mety hoa mety tsy ando le faditseranana ny tokony ho izy fantaniko alohany amezako ny landy ny fitenenana amivoaka tamin'ny gazety Express androany a misy fezanteny anankiray zay nanitikitika ny saiko de hoe ny changement de mentalité ny fitondram-panjakana fiovany toe-tsaina ny eo fitondram-panjakana no anisany ilaina ihany koa ampandrosin'ny industrie ahoana ny eritreritra ao mikasika an'izay le hoe fiovana ho antsika rehetra angambany izy tsy hoe mifanjakana ihany a fa ho antsika rehetra tsy maintsy miova mentalité tiako lazena am'izany a misy ny lesika tsy hoe zavatra mandeha ara-dalàna izy kanefa kosa a ho an'olona rehetra angambany no zay zavatra hoe changement de mentalité zay a dia am'izay fotoandray ngamba andeha mafimafy kokoa le izy satria amin'ny firenena zay mba tsy diko zany dia le changement de mentalité tena mampiova zavatra be mihitsy fa antsika ho antsika rehetra izy fa tsy ho an'olona rairy fa tsy efa mandroso ve le firenena vao miova ho azy le toe-tsaina tsy maintsy misy ngamba ny zavatra voalohany ianao tsy maintsy atao avaty am'le olona aloha zay vao mandroso le firenena fa tsy afaka hoe tonga de mandeha ho azy ohatran'izao zay le hoe akoso foana landy masika vaovaly teo ihany le fantanina ray apetra fa tiako tsindrinao kely fotsiny mitobaka be ny zavatra avany ivelany eto amintsika hoany zay fa roa manarakaraka an'izay hoe ampy atsika ve ny vokatra eto Madagasikara am'izao raha hoe anjifa ny vita malagasy fotsiny ihany isika malagasy ihany no anjifanay dia ampy ve ho ampy iainantsika ve zay vokatra zay bino fa ampy eo amin'ny lafiny hoe agriculture par exemple zao tsy afenoko anao fa misy vokatra izy tsy afaka hodonina eto Madagasikara maka ohatra zao zay zavatra hoe fantatry tsara mihitsy ny letchi a mianatsiny fa ny vokatra tsika eto antoerana de eo amin'ny ataontsika hoe 80 000 tonnes de letchi io zavatra io lan zany hoe amin'ny volana novembre na décembre misy an'izy le exportation ntsika izy alefantsika zy ezaka zantsika volana novembre sy décembre eo amin'ny 20 000 tonnes alefa 25 000 tonnes no ataontsika an'izy inona nataony amiampy tsy ny marché local no absorbe zay zavatra fa tokony mba misy orinasa zay mampiasa ny letchi io aiza misy any letchi misy letchi any Fort-Dauphin misy letchi any Manakara misy letchi ao Tomaso misy letchi ao Mananarinao misy Mananara Maroantsetra fantatry tsara ny faritra iny amin'inona tsy antsika manodin'orinasa dia manao transformation pulpe de letchi conserve de letchi confiture de letchi iverina kely a vetivety amin'ilay ny akaiky indrindra angamba aloha zany le hoe etsika zay ho atao raha tsy diso amin'ny Carleton izy tia no atao le amin'ny Zoma amin'ny Zoma 22 juin fa tsy amin'ny Zoma 22 juin atao manao didy andava be atao tsy andriko sy natokavana any 8 eo daholo zany reo vita malagasy rehetrarehetra zay labellisé rehetrarehetra hitantsika eo daholo amin'io fotoana io zavatra hoe songadina io zavatra io dia hoe ny vita malagasy tsy hoe amin'ny teninao hoe vita gasy mihitsy le izy na ny hira zany na ny sakafo zany na ny olona andray anao ary zany tena gasy tolo mihitsy za tsy teny hoe
lina moa le orinasa anoan'l' izy a fa ho hitanareo eo aniny izy fa efa mifanaraka tsara mihitsy zay a fa ny zavatra rehetra raha vao miditra amin'ny hôtely ianao ianao za dia fantenao la manao publicité indrela fa dia tena ho vita malagasy taoly le izy a tsy afenikanao raha nyresaka zay tao amin'ny izy hoe vazovazy any le izy sika nanao alim-pandizany zay kanefa zany enimpolo taona zany tsy afaka mandeha tsony alohanay nanao fampisehoana amin'ny fotoana io inona mahasamihafa ny sim sy ny io amin'ny zoma io le amin'ny zoma 22 tiako teneny ny sim ahoana toko inona ny zavatra mitranga tsy ohatrany hoe mini sim ihany mini salon ve zany io ay non tsy salon mihitsy io anatiny ny fankalazana ny enimpolo taona fa ny salon de l'industrie ay marina nazaynao salon d'industrie sim koa ny zavatra fa ny sim syndicat des industries de Madagascar ko fa io anatiny mihitsy ny fankalazana ny enimpolo taona ny sim